Anasazi izay tompona andraikitra indrindra fa ny polisy na tonga fitsaram-bahoaka sy nafatesana olona tany marontsetra ny fanjakana hoy ny Prime Minister manjaka hoe izy ny kolokolo eo amin'ny fitantanana ny asam-panjakana ka izany antony mety na tonga ny tranga toy ireny. Ho vita afaka 20 volana ny lalana migodana voalohany izay iainga ao amin'ny seranatsambo ny Thomas na ka hivoaka ny lalam-pirenena faharoa araka ny tetikasa ny filoha Andrajoelina ahitana lalana efatra io lalana io ka ny roa miainga avy eo amin'ny seranana ary ny roa hafa avy any amin'ny lalam-pirenena faharoa. Dia faletra miaravantsika any an-tokantrano ary manasantsika anaraka ny fotoan'ny fampanambavao eto amin'ny TV Plus Madagasikara hatramin'ny farany. Manohitra ny arabatopo klasy tompokovavy nomenantsika indray ary ny tapany faharoa amin'ny lohateny. Ovahana ao anatin'ny roa volana ny olan'ny fahatapahan-drano eto andrenivohitra raha nambara ny Prime Ministra androany anokana vola avy amin'ny tambolam-panjakana entina anampiana ny famokarana ranosotra eto Antananarivo ny gouvernement raha nambara ny Prime Ministra. Ary farany dia nahembotra amin'ny volana septambra ny fifidianana filohan'ny fédération'ny taranjam-baolina kitra ho ny comité de normalisation iarahan'ny comité de normalisation sy ny filohan'ny ligue hodiniena kosa ny fanamboarana ny rijan-dalàna mifehyn'ny fédérationa mba hifanaraka tsara amin'ny lalàna mifehyn'ny fifidianana amin'izao fotoana izao. Ny tranga tany marontsetra no antsika isantarany vaovao amin'ity alina ity. Trano miisa 20 no mahita marontsetra ny sabotsy lasa teo vokatry ny rotaka tany an-toerana ary olona iray no maty nandritra ny korotana. Trano finenan'ny polisy ny 70 tamin'ireo trano mahireo raha nitatitra ny zandarimariam-pirenena. Trano olontsotra kosa ny telo ambiny. Ny ainga avy tamin'ny fahafatesana tovolahy iray 70 taona tao amin'ny violon ary noentin'ny polisy teny amin'ny hôpitaly maraina ny sabotsy no niangany ny sahotaka raha nitatitra tamin'ny rora maraina ny alahady moa voalamina ny toetra raha tao an-toerana raha ny fanazavan'ny zandarimariam-pirenena. Fanadihadiana. Ny zoma 5 aprily tovolahy iray tokony eo amin'ny 50 taona no voatana atao amin'ny komisaria marontsetra ny sintory ary voatonona ho nanao vakitrano. Ny sabotsy 6 aprily vao mangiran-dratsy nentina teny amin'ny hôpitaly ilay tovolahy ary namony ainy ora vitsy taorian'ny fahatongavany teny amin'ny hôpitaly noho ny ratra na azo no nitarika ny fahafatesany raha ny fanazavana azo ny fianakaviana tamin'ny mpitsabo ho nitatitra ny zandarimariam-pirenena. Nitondra ny razan'ilay tovolahy manoloana ny komisaria arak'izany ny fianakaviany maty ary nitaky ny anazavana ny antony nahafatiniavany sy izay namono azy mba ampiarana ny lalàna aminy. Ny any tombo anefa ireo olona nitangorona manoloana ny komisariany marontsetra ary nisy ny antso ny hamaliana faty ka raikitra ny torabato raha nitatitra ny zandarimariam-pirenena hatrany. Niditra tao anaty brown polisy ary nisy ray tamin'izy ireo naratra vokatry ny torabato. Niditra an-tsehatra ny zandarimariam-pirenena sy ny lehiben'ny distrik niezaka ny fampiresaka tamin'ny fianakaviana sy ny fokon'olona ka resy lahatra fa aka ny razana ho any amin'ny trampokon'olona izy ireo. Teo anelanelan'izay anefa nisy andehan'olona nitsofoka tao amin'ny tokontany ny komisaria tokony tamin'ny 4 sasany tolakandro ny asabotsy. Niezaka namaky ny varavarana amoahana ireo polisy nidy tao ireo andehan'olona. Nitifitra ny avy ao anatiny ireo polisy ka tovolahy iray hafa indray ny voatifitra ka namony ainy. Rehefa niezaka nanosika ireo andehan'olona dia nampiditra ny fianakavian'ireo polisy tao amin'ny kazerin'ny zandarimariam-pirenena tao marontsetra ny zandary hiarovana ny ain'izy ireo. Tamin'ny 6 tanoany no nisy ny doritrano voalohany trano finenana polisy iray ny may. Misy trano may izany eto marontsetra amin'izao a. Io hitantsika amin'ny sary io ilay trano may. Ireo polisy tao amin'ny komisaria kosa nafindra teny amin'ny kazerin'ny zandarimaria hiarovana azy ireo tsaratsara kokoa raha ny fanazavan'ny zandarimariam-pirenena. Na teo aza niezaka nandaminana ny raharaha zao tohitra ny fandorona trano ka namaizana trano misa 20 tao marontsetra ny 50 tamin'ireo dia tranona polisy avokoa. Ny trano telo hafa an'olosotra ary nisy trano telo hafa ihany koa voaroba. Ny alahady tamin'ny roaroa maraina tanoany vao nilamina nitoetra raharaha nitatitra ny zandary. Tonga tany an-toerana ny ministra ny filaminana anatiny izay miandraikitra ny polisym-pirenena ny kamandany zandarimariam-pirenena ary ministry ny atany sy ny fitsinjaram-pahefana namangy ny fianakavian'ireo namony ainy ary nitafa tamin'ny vahoaka ny alahady maraina. Nisy ny fanambarana fa tsy maintsy andraisana fanapa-kevitra entitra izay tompona ndraikitra tamin'ny nafaty ilay tovolahy. Ny polisym-pirenena kosa nanambara mpahibe maso fa isy ny fanoloana ny tompona ndraikitra voalohany eo anivon'ny komisariany polisym-pirenena ao marontsetra.
Bolam se lafo bafo izay trano ny himaroantsetra tsy manaky ny fisiny ny fandikan-talana manoloana ny zavan-tranga tao maretsetra ny farany herinandro lasa teo efa nivo ny polisy pirenena raha ny fanabarana androany efa nisorona tao an-toerana avokoa ireo polisy rehetra tao maretsetra no tao renity raha ity ary efa nisoroana vaovao avokoa tsy natao hialokalofan'ny jiolahy ihany koa nefa ny polisy pirenena ka tsy maintsy isy ny sazy hiantra ho andro rehetra izay vororoy ao anatin'ity raharaha ity narindra tiana rivorandrinaritsoana Nafarana tao amin'ny tanàna ny maroantsetra ny faran'ny herinandro teo. Nitarika tamin'ny faharatra any, famaizana tanàna ary ny fahafatesana mihitsy ny tranga tany an-toerana. Isan'ireo voatona tao anatin'ny tiraharay ity ny polisy pirenena any an-toerana, izay voalaza fa nitarika ny fahafatesan'ilay tovolahy no tazomin'izy ireo violon. Nanambara arak'izany ny mpitondra tenin'ny polisy pirenena androany ary nanamafy izy ireo fa tsy maintsy isy ny sazo ampiarina ho an'ireo rehetra nandika lalàna ao anatin'ny tiraharay ity. Tsy maintsy isy ihany koa ny sazy aoriany ny fahafitan'ny fanadiadiana rehetra manoloana an'ireo polisy voatonona ao anatin-draharaha. Efa noesorina ihany koa ireo polisy rehetra any an-toerana ary nosoloana hafa avokoa. Ny ministeran'ny filaminam-bahoaka dia tsy manaiky velively ny fandikan-dalàna sy fanakorontanana na amin'ny endrin'inona izany na amin'ny endrin'inona ary na avy aiza izany na avy aiza. Hamafisina fa tsy natao fialokalofan'ny jiolahy sy mpanao ratsy ny asan'ny polisy. Nandray avy hatrany ny fepetra fa nisorana ireo polisy rehetra miasa tao maroantsetra ny ministera ary nanolo azy ireo amina polisy vaovao. Io fepetra io dia tsy sazy akory fa fandaminana anatiny mesure administrative hitandrona ny tsindranganotsindranganotsindranganotsitarany zava-mitranga. Tsy maintsy enjehana avokoa izay rehetra nandika lalàna tao anatin'ny tiraharaha ity. Efa nisy ny fidinana ifotony no tanterahin'ny ministry ny polisy niaraka tamin'ireo mpikamana sasany eo anivon'ny governemanta tany maroantsetra omaly nijery akaiky ny zava-misy any an-toerana taoriana ity tranga ity. Dia mbola makasika ny zava-nitranga tany maroantsetra iny trano dia nasazy izay tompony andraikitra indrindra fa ny polisy izay natonga ny fitsaram-bahoaka sy ny navatesana olona tany maroantsetra ny fanjakana hoy ny praim ministra androany manjaka hoy izy ny kolikoly eo amin'nivo ny fitantanany ny asam-panjakana ka isan'ny antony mety natonga ny tranga toy ireny na zany aza tsy azo atao ary endrika tsy fanaran-dalàna ny fitsaram-bahoaka hoy ihany koa ny praim ministra. Misy olona ao ambadika ireny fanaovana fitsaram-bahoaka sy fandoroana trano tany maroantsetra ireny. Rani fanazavana nisy solotena fitrampanjakana na kanty maroantsetra dia nijery fotony ny vaholana makasika ny olana mipetraka rehetrarehetra tany zavatra tsapa dia zay tena mahita fa tsy aza tao ny fanoizana an'ireny vindict populaire ohatran'ireny ary malala zay fa nisy olona tao ambadika an'ireny zavatra ireny zany matoa misy resaka toaka misy resaka rongony a tao ambadika ilay izy fa zao kosa ny zavatra tena tsy metika io efa nolazaiko ombianombiana ny fatsapana fa ny kolikoly dia manjaka any amin'ny fitantanana ny raharaham-panjakana zany tsapa zany a na teo anivon'ny mpitandro filaminana tsapa zany a teo amin'nyivon'ny raharaham-panjakana ohatra ny domaine ohatra ny topo sinsisinsis zay dia tena anasazy ny tompona andraikitra zay natonga n'ireny zavatra nisy a tao maro antsetra ireny indrindrindra teo amin'ny polisy pirenena fa zay kosa miteny fa hoe ny fitsaram-bahoaka dia tsekena koa zany. Ho an'ny Tomasina kosa indray isika ho vita afaka 20 volana nisy lalana mikotana voalohany izay iainka ao amin'ny serana tsambony Tomasina ka hivoaka amin'ny lalan'ny pirenena faharoa araka ny tetikasa ny filoha Andry Rajoelina. Ahitana lalan'ny fiara efatra io lalana io ka ny roa miainga eo amin'ny seranana ary ny roa hafa avy any amin'ny lalam-pirenena faharoa fantarana atao hisorohana ny fanimbanany lalana ao an-tampon-tanàna namafy ny tsy maintsy avy tana ny sisin-dranomasina tahaka ny miamia ny anamboarana ny lalana boulevard de Ratsimilao sy ny famerenana ny famovozana ny lakandran'ny mpangalanina ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina. Fitiavana Donia Ivrasata.
Mitentina impul tapisa dollar ni asa fanabarana ni arabi mikudan na voa rapida automas na yu izayara ni fanzakana malagasi snu arakni na tofanamb ni fulana marza rani nabara ni fluandra dzuel ni fulana marza teo. Tsy andalo ao tampitanana intsony ireo fiara be izay sady miteraka fitohanan'ny fiara no manimba lalana. 5 kilometatra mahery eo ny alavany. 25 metatra ny sakany ary lalana efatra mikodana ka ahitana lalana roa mandeha mankaty amin'ny seranatsampa ary lalana roa ihany koa mivelona mankany amin'ny lalam-pirenena faharoa. Mizara roa ny asa ho atao eto fanalebiazana ny sakan'ny lalana zay voatrantsika teo aloha na ny lalam-pirenena faharoa bisy eo amin'ny 2 kilometatra sy tapany eo sy famoronana tetezana ho fanampiny zay efa misy a ao an-toerana ary avy eo a de ny ampiny a de lalana vaovao a manamorona ny moron-dranomasina mba nafatonga ty amin'ny seranatsambo miaraka ny fanamboarana ny atao teny français hoe échangeur ahafahana miditra eo am'tanàna ny toamasina. Ny fanomboanyity asa ity ihany koa no isantatra ny fametrahana ireo fototra fitrasa goavana automasina hoy Andrajoel toy ny fanitarana tanàna vaovao, ny fananganana trano sy bildinina mora, ny kianja manara-penitra fa indrindraindrindra ny fanajariana ny sisin-dranomasina ho tahaka ny any Miami sy ny aingo tanàna ny Dubai. Efa vitantsika ny mpilao an'izany fa mbola ho asaintsika tsara kokoa ho asintsika vedo tsara indrindra miaraka amin'ny mozika mandimy ra anenina sasany amin'nyfito amin'nyfito sasany amin'nyvara amin'nyvady sasany fa rahampatongany amisimy a de le vedo ataontsika eo manaraka anina zany ohatrany any a Dubai io de mitendrina hoe ohatrany a Dubai de mitendrina ny sasany hoe tsovitra tenanao fa zay teneko tsy maintsy taiko a etoa. Efa vonona ny tetibola anaovana izany ary aseho afaka 3 herinandro ny fanehonan-tsary ny heriky tomasina vaovao. Anasa filoham-pirenena afrikana i Andrajoel hijery ny zava-bita rehefa vita avokoa ireo tetikasa sy fanitarana ho atao. Miaray volana lasaiky dia nandeha niara-tarihy amin'ny oktarbe mivoaka tarihy amin'ny 500 izay lalana potra makany amin'ny aéroport litoral nord ny anarany izy na ny boulevard Ratsimilaoka. Efa tamin'ny 1989 no tompo teny lalana iny mifoan'ny cyclone zay raha dato antsaina mandrasikasoa tompotona tiarina dia mijoro eto aminareo ny filotanora zay tianareo anarajoetona milaza aminareo fa aoamboanina. Napetraka ao Malmo ny vato fototra mariky ny fiatombohan'ny asa. Fa tonga androany tao amin'ny seranatsambo ny tomasina ireo fitaovana famatsindra ny sotro madio misa 5 sy 7 aparitaka manerana nosy fiaraha-miasa ny fanjakana malagasy sy ny sampandrarahany UNICEF. Ho vaovao anatin'ny fotoana fohy ny olan'ny rano fisotro madio eto Madagasikara amin'ny alalan'ny fametrahana ireo fototra fitrasa ireo hoy solotena maharitry ny UNICEF. Olana efa maharitra taona iray hoe hatrany ny fandazavany anavitra vaoaka mivantana hatrany amin'ny ray hetsy ny fametrahana ireo fitaovana ireo hoy kosa ny filoha Andrajoel izay efa nanomboka ny tetikasa fitrandrahana rano fisotro madio tany ny faritra atsimo ihany koa. Fitiavana Doni Ivarasata. Latsaky ny 530 isan-jato ny tokantrano malagasy ihany atreto no manana rano fisotro madio. Anisan'ny velorano ny Andrajoel ny hanomezana rano fisotro madio ny vahoaka malagasy rehetra. Tetikasa izay efa natombony tany amin'ny faritra atsimo tao amin'ny kominina Ankililaoky faritra atsimo andrefana ny farany volana janoary lasa teo tamin'ny alalan'ny fandefasana fitaovana fitrandrahana rano fisotro madio. Kominina miisa 70 no sitraka izany tao amin'ny faritra atsimo andrefana. Mitoetra any isan'ny fampidirana rano fisotro madio any an-tokantrano izany.
androany ny antsona nisy rantsambon'ny Tomasy ny conteneur nitondra ireo fitaovana anomezana rano fisotro madio anjatony fiaramiasa amin'ny fanjakana malagasy ny UNICEF ampidirana rano aingana eto Madagasikara. Je crois que vous méritez bien votre nom de TGV, je m'excuse, parce que vous avez débloqué en moins de 5 jours un problème qui date depuis juillet 2018. On ne peut que vous remercier. Vous remercier au nom de ces enfants malgaches, parce que ces pompes, ces 459 pompes, les équipements y afférents, vont permettre l'approvisionnement en eau après plus de 100 000 personnes ici à Madagascar. Otsinjaraina amin'ny faritra maro eto Madagasikara ny fitaovana famatsindrano sy fanadiovana rano. Anafitra tokantrano maro ny fananana rano fisotro madio hoy ny filoha Andrajoelina. Zava-dehibe loatra ho an'ny mponina sy ny vahoaka malagasy ny fahazahoana rano fisotro madio satria ny rano dia aina. Zay rehefa tsisy rano ianao idiovana, tsisy rano ianao hosotrona dia tsy ampy ny zavatra iainana. Zay ny teneniko hoe tsy maintsy ho tonga atia satria anisan'ny hoe anavitra fianakaviana maro, fokontany maro, faritra maro eto Madagasikara zao fanomezana zao. Dia zay no andraisantsika anazy eto amin'ny fomba ofisialy, ary indrindra ny anarantsika ny fametrahana an'izy rehetrarehetra ireny eny amin'ny faritra manerana ny nosy. Nandray ny fitaovana teny amin'ny seranantsambony Tomasina io maraina io ny filoha Andrajoelina. Ivenyeto andrenivohitra kosa indray isika ho vavao anatin'ny roa volana ny olan'ny fahatapahan-drano eto andrenivohitra hoy ny Prime Ministra androany. Anokana vola avy eo amin'ny tabolam-panjakana entina anampiana ny famokarana ranosotro eto Antananarivo ny governemanta raha nambara ny Prime Ministra. Tsy nisy fampiasam-bola avy amin'ny fanjakana mihitsy nandritra ny 5 taona lasa natsarana famokarana rano teto andrenivohitra raha ny fanazavany anamboatra fantsona fitrohana rano anito sy ambodrapeto ary anampy ny famokarana rano efa misy ny governemanta ao anatin'ny roa volana. Fandresena ena manakasina ary fidirakoto matanina. Tsy ampy ny rano eto Antananarivo ka antony mahatonga ny fahatapahan-drano ny Prime Ministra. Roa etsy metatra toratelo isan'andro fotsiny rano vokarin'ny JIRAMA amin'izao, nefa mahatratra hatramin'ny telo etsy ny filana ho an'ny eto Antananarivo fotsiny. Amatsy vola entina anamboarana ireo famokarana rano sy anamboarana fantsona fitrohana rano vaovao eny Itaosy sy Ambohidrapeto ny fanjakana. Aharitra roa volana ny asa raha ny fanazavana. Matsapa ny rehetrarehetra fa tsy ampy ny rano eto Antananarivo manokana. Ny antony dia to anatin'ny fotoana maro, to anatin'ny 5 taona dia tsy nanao investissement tsika tamin'ny rano. Vaholana zany dia anisany ny ijerena ny fazoana fampiasana rano amin'ny io rivière na Passimbe io zany. Ary ny vaholana anankiraiky io dia ny fanaovantsika forage amin'ny toerana zay atsapahantsika fa hisy rano azotsika ampiasaina amin'ny lafiny zany amin'ny faritra Itaosy sy Ambohidrapeto ireny zany. Ny tenako dia mampanantena antsika fa tsy maintsy ho apetraka zany vaholana zany, ary vaholana zay ahitantsika vokany ny eritreretina ao anatin'ny ray volana na roa volana farafahelany zany. Manao antsoavy amin'ny mpanjifa rehetra ny Prime Ministra mba ampilaza ny JIRAMA raha misy fantsona vaky hisorohana ny fandaniana rano be loatra. Nisy androany fivoriana ny arahan'ny Prime Ministra sy ireo tompony andraikitra ary teknisianina avy eo amin'ny ministeran'ny rano teny Ambotsiroitra nanjoniana ireo vaholana ireo. Fa mitoetra ny asa sosialy ataon'ny kandida raha olodinina mivady sy ireo prailisitra aminy. Mponina amin'ny boriboritany fahadimy misa 500 tena sahirana no nahazo vary sy menaka mitovy daholo fa tsy misy intsony ny zanaky ny faritra avo sy ny faritra iva hoy izy. Mbola nanamafy moa ny solombavimbahoaka Naivo Raholdinina fa izy irery no nahazo tsotrano tamin'ny mpanorona ny Mapara Andrajoelina tao amin'ny boriboritany fahadimy. Ny porofon'ny kandida miboriborytany fahadimy Naivo Raholdinina mivady sy ireo prailisitra aminy teny manjakaray fa fianakaviana iray sika hoy izy ireo. Ray aman-drenareo izay mivady na zandry ara-taona aza tsisy ary nakika lafa intsony. Tsisy intsony ny ambany tanàna sy ny ambony tanàna fa mitovy daholo isika rehetra hoy madamy vola TGV zanaka miboriborytany fahadimy lehibe teny amin'ny faritra iva. Ny tsindriny fa tsy manavakavaka ny solombavam-bahoaka teo aloha Naivo Raholdinina mivady izay mitarika ny lohalisitra
kany ampolo isanjato ny asa sosialy ataon'ny fikambanana dia tokana ho an'izay tena mahantra eny amin'ny faritra iva hoy madame Vola. Matoantry ny alafanantenana filohan'ny sampana fanantenana fa 5 kilitra faharoa fa mandritra ny 20 taona ny foronana ny fikambanana dia tsy nanadino ireo faritra ivan-tenany ary eto hiatrany ny fanampiana. Nanolotra varisimenaka ny toy ny manzatra ho an'ireo izay tena sahirana misy 500 mahery izy ireo ka velom-pisaorana hatrany ireo mponina ny sitraka izany. Nampahafantatra sy nanamafy ny mbola mahakandida azy monsy ny vavam-bahoaka teo aloha na Evra Olodina ary izy irery ihany nahazotsodrano tamin'ny filoham-panorona ny TGV Mampara Andry Rajoelina. Ka mitarika ny lohalisitra ny isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina ary mitondra ny larana fahadimy. Fantatraka mozako isany anaraka jeretsika foana ny resaka sosialy etia mipolipolotany fadimy indrindra moa itsika etia manjakaray. Mbola maro ireo raharaha famarotana tsy ara-dalàna ny tanin'ny kômina misa 70 eo izao. Ny fitoriana vaovao tsy maintsy napetraka eo anivon'ny sampam-pitsarana isan-tsokajiny ho ny mpisolovavan'ny ministera ny fanajarana an-tany. Mahakasika ireo fitoriana efa napetraka momba ny fivarotana tsy ara-dalàna ny tanin'ny kômina dia olona 5 amin'izao no efa voatazona any am-ponja Vonjimaika. Mikasika ny raharaha vila Elizabeta dia namafy ny ministera ny fanajarana an-tany fa ny fianakaviana sy ireo olona akaiky prete antoko tamin'ny tompoko la professeur Zafalbert no nametraka fitoriana fa tsy ny ministera. Fanazavana. Nanamafy ny mpisolovavan'ny ministera ny fanajariana ny tany androany fa fanapa-kevitry ny fitsarana araka ny fitarainana napetraka teo anivony manoloana ny famarotana tsy ara-dalàna ny tanin'ny kômina no nitarika ny fanadiadiana sy ny fitavonomana amponja ireo voaroroy. Misy koa ny fampifangaroana zavatra roa samihafa makasika ny raharaha vila Elizabeta sy ny famarotana tsy ara-dalàna ny tanin'ny kômina izay. Misy mametraka fa ny ministera ny fanajariana ny tany no nanao ny fitoriana makasika ny vila Elizabeta. Tsara tsindrina fa makasika ny vila Elizabeta dia tsy ny ministera ny fanajariana ny tany mihitsy no nanao ny fitoriana raha ny zava-misy sy ny fahafantarako azy sy ny zavatra hita moa izany fa ny fianakaviana sy ireo olona akaiky ny tompokolahy professeur Zafy Albert sy ireo le mpiray atoko taminy no nametraka n'le fitarainana tany amin'ny pôle anticorruption dia niteraka an'ireny fanadiadiana sy ny fampidirana olona mponja Vonjimaika ireny. Ka io zany tsara tsindrina mihitsy fa lasa misy manafangaro izy satria ny ministera ny fanajarana tany amin'io raharaha vila Elizabeta io a tsy nametraka tsy tompony fitoriana mihitsy zany. Makasika ireo fitoriana efa napetraka makasika amin'ny fivarotana tsy ara-dalàna ny tanin'ny kômina izay efa nanaovana fampahafantarana ihany koa dia olona 5 izao no voatazona amponja Vonjimaika. Misa olona any amin'ny 5 ihany zao a no voatazona
amponja vonjomaika amin'ny izao fotoana izao. Dia io moa araka nefa nazavaina teto hoe io tsy mijanona akory fa mbola mandeha foana le fanadiadiana izay ataon'ny mpitandro ny filaminana izay nametrahany fitsarana ny andraikitra amin'ny fikaroana an'le olona, satria le olona zany a dia tena misy a atao hoe miafina tsy hita nefany a efa misy ihany ny karazana atao hoe indice na hoe lalana ahitana an'izy ireo izay eo ampanaovana azy moa mpitandro ny filaminana. Dia mbola maro ireo raharaha famarotana tsy ara-dalàna ny tanin'ny kommune misy eo amin'ny 40 eo izy ireo amin'izao fotoana izao, ary tsy maintsy napetraka anivo ny sambam-pitsarana isatsokajiny ny fitoriana. Mifanandrify amin'ny etahetan'ny sindikany ny mpiasa fananatany ao anatin'ny fitakiana izy ireo ny amoahana ireo raharaha mahakasika fivarotana tsy ara-dalàna rehetra ireo amin'izao fametrahana fitoriana vaovao izao, raha nambaran'ny mpisolovavan'ny ministeran'ny fanajaniana ny tany. Fanahemitra amin'ny volana septambra ny fividianana ny filohan'ny federation ny taranja baolina kitra hoy ny comité de normalisation. Ny fifanipahan-kevitry ny rijan-dalàna voarakitra ao anatin'ny satany feny federation sy ny lalàna amin'ny feny FIFA ary ny CAFA moa nampitarazoka ny fanomanana ny fividianana filohan'ny federation ny taranja baolina kitra malagasy ho iatrahan'ny comité de normalisation. Ankoatr'izay, tanterahana amin'ny voalohany volana mey izao ny fividianana filohan'ny ligny bongolava sy ny filohan'ny section natsoronomandidy, iarahan'ny comité de normalisation sy ny filohan'ny ligue odiniana kosa ny fanambarana rijan-dalàna mifehy ny federation mba hifanaraka amin'ny lalàna mifehy ny fividianana amin'izao fotoana izao. Rija Ravarinirina. Odinian'ny comité de normalisation sy ny ligue rehetra ao anatin'ny fotoana fohy ireo rijan-dalàna mifehy ny federation izay mifanipa-kevitra amin'ny lalàna mifehy ny FIFA. Ny zavatra teto izany dia zavatra anankiroa no nazahoanay fankatoavana. Ny ray voalohany a dia eo amin'ny fanatanterahana ny fifidianana ao Tsiromandidy, section Tsiromandidy sy Bongolava. Ny antony dia satria ny comité de normalisation dia comité de normalisation ny fédération malagasy ny baolina kitra, fa tsy comité normalisation ny ligue na ny section. Efa nisy zany ny fanavaozana ny satany FIFA sy ny CAF ary na ny code électoral koa. Misy zavatra zany tsy manaraka an'izay fa fiovana sy fanovana teo amin'ny CAF sy ny FIFA izay a eo amin'ny lalàna federasiona malagasy a, dia izay no ataoko hoe nandaninay fotoana tena lavalava ihany a nanazavana an'izay hoe reto zany a ilay article ataoko hoe ny anatin'io andinin-dalàna ireo a no sady misy aloha ny ao anatiny, zany hoe misy article ao anatin'le statut, ao anatin'le charte izay mifanohitra ao anatin'le code électoral. Vitaina volana mey ihany koa ny fifidianan'ny filohan'ny ligan'ny Bongolava sy ny filohan'ny section Tsiromandidy ho isahondra Rapenarivo mpikambany ao anivon'ny comité de normalisation. Voalohany dohan'ny volana mey zany no ataon'ny fifidianana ny Bongolava. En parallèle amin'izay no anaovana an'ilay asa voalaza teo amin'ilay amendement amin'ilay texte na statut zany na code électoral na code d'éthique angamany. Dia ny navoakanay tany moa ny projet de calendrier tsorona ny marina fa nyraisina daholo ny délai a, dia any amin'ny volana septambra any no atao ny assemblée générale élective, ary ataoko fa nazava tamin'ny président ny liga ny antony tsy maintsy hitazonana an'izay daty zay. Tsy maintsy manaraka io lamin' io ny ministeran'ny fanatanjahantena ary ny arahan'ny ligue rehetra nanaiky fa atao amin'ny volana septambra ny fifidianana filohan'ny federasiona ny taranja baolina kitra hoy ireo zarakotozafy tale jeneraly ny fanatanjahantena. Rehefa nidiniana nefany a ny statut ary zay ny anisany nahaelabe tady zany a atao anatin'ny assemblée générale nahafahana mijery an'ilay izy, navoaka ny comité de normalisation a ny calendrier mifanaraka amin'ilay statut. Rehefa narahana zany a la daty rehetrarehetra tao anatin'ilay izy a, dia izay ny mahatonga an'ilay izy hoe any mois de septambre. Tsotra fotsiny ny teny ministeran'ny tanora sy fanatanjahantena maheto ny ministera, dia amin'ilay anatin'ilay hoe fanarahana an'ilay lalàna misy a, ao ny statut, ao ny taratasiny FIFA izay nipetraka. Tontosan'ny sabotsy teo Tetsivato ny fivorivom-betsy ara-potoana ny comité de normalisation niaraka tamin'ny comité olympique malagasy ary ireo filohan'ny ligam-pahatra rehetra ny taranja baolina kitra.
Nanomboka andro any sy ny fanadinana telo volana faharoa ny ankamaroan'ny sekoly na miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana vidatra ny amin'ny 57 isanjato ny fandaharam-pianarana ho an'ny sekoly sasany sy izay hoadinina amin'izao fanadinana izao atao mitovy amin'ny fipetraky ny lazahadina any fanadinana ny endriky ny lazahadina ho an'ireo klasy izay hiaraka ny fanadinam-panjakana ifarana amin'ity farany herinandro ity ny fanadinana ho an'ny klasy ambaratonga fototra sy ny garabola anitra rarasoa omegarana efitsana. Ny 57 isanjato ny fandaharam-pianarana no efa vita amin'izao eny amin'ny sekoly sasany. Ampidirina ao anatin'ny fanadinana maranana an'izao telo volana faharoa izao ireo lolesona rehetra vita hoy ny mpitantana sekoly. Manomboka androany ny fanadinana fitsapana ho an'ny telo volana faharoa amin'ny taom-pianarana. Ampitoviana amin'ny fipetraky ny lazahadina any amin'ny fanadinam-panjakana ny endriky ny fanadinana amin'ny ankapobeny. Ny fomba fipetraky ny fanadinana nefa natao ohatra amin'ireny amin'ny fanadinana ofisialy ireny, izany hoe raha ohatra izao manao matematika dia efa misy ny opération, misy ny problème, misy ny rehetra ohatra ny endrika sujet type izany nametrahana amin'ny fanadinana. Mbola tsy mahafehy loatra ny lesona ny mpianatra treto hoy ny mpanabe. Ny voan'ny ankizy treto aloha izany azo ambara dia hoe amin'ny atony ny ankizy aloha treto satria mbola vao tsy tena navita programa izay fa mbola manenjika programa dia mamaraparana dia rehefa miditra troisième trimestre ireo vezany izay vao tena hoe ao anaty révision dia eo antsika vao tena afaka mamaritra hoe izao ny nivony mpianatra. Problema aloha izany atreto ny tena mbola mazamazana amin'ny ankizy. Hozaraina ny 20 aprily izao ny taratasim-panadinana sy ny isa azon'ny mpianatra ary aloavany varavarana misokatra ho an'ny ray aman-dreny izany. Hiditra amin'ny fialan-tsasatry mipaka mandritra ny tapa-bolana kosa ny sekoly aorian' izay. Ny 5 May indray izy ireo no hanomboka ny 3 fahatelo. Eo amin'ny vaovao ny fizahantany kosa indray dia no iantarana hatramin'ny 20 aprily ho avy izao ny fanisana mombamomba ireo mpandraharaha afahana manao ny fanisana hoy ny atelier jeneraly ny fizahantany. Efa maro moa ireo mpandraharaha no nandefa ny mombamomba azy teny anivon'ny ministera ny fitanterana sy ny fizahantany saingy tsy mbola tafiditra avokoa ireo mpandraharaha izay misehatra any amin'ny faritra manalavitra ny renivohitra afahana mamantatra ny tena isamarina sy ireo mpisehatra rehetra ao amin'ny fizahantany ity fanisana ity mba lana indrindra indrindra amin'ireo mpisehatra amin'ny tsy ara-dalàna. Fanadihadiana. Tsy mitsaha mitombo ireo mpandraharaha eo amin'ny sehatry ny fizahantany tao anatin'ny 5 taona izao. Tsy mbola ananana nefa ny antony isa-mazava sy ny tena sehatra iandraketan'izy ireo. Antony nahatonga ny ministera ny fitaterana sy ny fizahantany anao ny fanisana mba hialana amin'ireo tsy ara-dalàna mirongatra. Araka ny daty napetraka, ny 8 aprily no tokony nifarana ny fametrahana an'izao taratasy saingy noho ny fangatahana vray ministera dia nitarina hatramin'ny 25 ny volana aprily ny fepitaona nahafahana manome ny mombamomba ireo mpandraharaha. Tsy mbola tafiditra ao avokoa ireo mpandraharaha izay misehatra any amin'ireo faritra izay manalavitra ny renivohitra kanefa maro izy ireo ka antony nanemorana ny fepitaona indray. Maro ireo mpandraharaha eo amin'ny sehatry ny fizahantany no efa mandefa mombamomba azy aty amin'ny ministera zany, nefa maro ihany koa mbola tsy natanteraka an'izany fanisana izany, zany hoe tokony mandefa le fisotomasainmoa zay mila alefa alohan'ny daty zay nambarantsika zany aty amin'ny ministera fizahantany. Noho izany araka ny fangatahany be so maro ary ihany koa mba fanatsarana ny fomba fiasantsika dia nahemitra amin'ny 26 avril 2019 izany ny fepitaona ahafahana manatitra izy iny aty amin'ny ministère du tourisme na ihany koa any direction régionale du tourisme. Ilaina amin'ny fanatsarana sehatra ny fizahantany ity fanisana ity ho ny fanazavana trandy. Afaka manantina eny amin'ny ministera sy ny ofisiny isamparitra ireo mpandraharaha izay mbola anefa ny fanisana. Fanomboka amin'ny ity herinandro ity ny fitsirina ifotony ho tanterahan'ny ADT ho an'ireo taxi be mamitoy 67 hektara sy Ambotrimanjaka taoriany ny fampiakaran'ireo mpitatitra ny saran-dalana nanaiky ny fampiakarana ny saran-dalana 7 ariary ny ADT saingy mitaky kosa ny amin'ny tokony fanarahany saran-dalana sy ny kalitao ny fitaterana omena ireo mpanjifa fetra andriamananjara.
Zotra anisany araisana fitarainana be indrindra ny taxi be mampitohy ny 67 hektara sy Ambotrimanjaka raha ny fanazavana. Nanapa-kevitra ny saran-dalana ho 700 ariary anefa ireo mpitatitra noho ny fiakaran'ny vidin-tsolika sy ny faharatsian'ny lalana raha nambaran'izy ireo. Tsy mifanaraka amin'ny saran-dalana akory anefa ny kalitaon'ny asa omen'izy ireo ny mpandeha. Anisan'izany ny fiodinana an-dalana, ny fodiana mialohan'ny ora voafaritra sy ny maro hafa. Nanatanteraka fidinana ifotony teny an-toerana araka izany ny tompon'andraikitra avy eo anivon'ny ATT ny herinandro teo. Hitanandritra izany fa fiara 5-70 amin'ireo 5-70 ihany no miasa ara-dalàna amin'ireo kooperativa efatra ivondronan'ireo taxi be miisa 5-100. Vaholana noraisin'ny ATT araka izany ny fampitomboana isa ireo taxi be mampitohy ny 67 hektara sy Ambotrimanjaka. Manentana ny inty ny tompona andraikitra rehetrarehetra ny kooperativa misy kooperativa efatra ho a misy fiara 5-70 miasa ao amin'ny Ambotrimanjaka io ohatra tanatin'ny herinandro zay a dia tsy nihoatra ny 70 ny fiara niasa tao. Inona ny antony a? Rehefa nentanina zareo a ary ny saziana zay nandika lalàna amin'ilay faratsy n'ilay kalitao a dia nijanona daholo ny ankamaroany a nanamboatra fiara eo moa ny sasany nylefa n'ilay kontrôla fotsiny a fa amintsika miteny zao a dia nampidirana renfort ny ainy tafiditra ao anatin'ilay fiofanana daholo zany zany resaka fanatsarana ny fahaizamanao an'ilay chauffeur, ny tompona fiara, ny kooperativa. Inona moa ny tanjona? Ny tanjona nge dia tsotra e, tsy maty antoka ny mpitatitra afa-po ny mpanjifa zay taterina. Nanatanteraka fambolen-kazo tao amin'ny fokontanina Ambolamena kaominy Bongatsara ny sabotsy teo ny mpisehatra eo anivon'ny fitaterana nahitana ireo fikambanana ny sekoly fianarana familiana fiarakodia izay notarihan'ny ATT. Faraha nankalaza ny tambavao malagasy ny tetỳ afovoan-tany ny faran'ny herinandro teo dia nankalaza ny sakandro kosa ny zanakanakara avy any Vatomasina Voibe no omaly. Nametrahana ny fampiavanana eo amin'ny samy malagasy ny fomba amam-panao toy izao hoy ny filohan'ny fikambanany zanakanakara porofon'izany ny fanatrehan'ny solotena ny foko rehetra misy ny atỳ afovoan-tany na avy any amin'ny faritra ny lohan'ny zanakanakara teny amin'ny kianja ny kanto Mahamasina Omaly. Fanadihadiana Mikerandre Mbolasa sy Arifidy Rakotomanala. Tontombavao malagasy izay nankalazaina ny herinandro lasa teo izay mampiavaka ny atỳ afovoan-tany. Manana ny fomba mampiavaka azy ihany koa ny zanakanakara avy any Vatomasina Voipeno amin'ny fankalazana ny sakandro. Foko iray anisan'ny manandratra izany sotoavin'izany ny foko anakara avy eo Vatomasina Voipeno. Tsy mandroso ny filohan'ny zanakanakara ny firenena iray raha tsy mametraka ao ambony ny fomba amam-panaony. Ny fanatanterahan'io fomba io izy no ahafahana mametraka amin'ny tokony ho izy ny fampihavanana. Tia dia fotoana anankiray entina ametrahana sy anajana ary indrindra anajana ny sotoavana ny foko antemoro dia efa natomboka tamin'ny tsodrano ara-pomba antemoro izay tsy azo janona, tsy azo tsinotsinona fa dia loloavina satria fikambanana ara-drazana ny fizanakara dia nitanterahana ihany koa ireo karazana fomban-drazana anehoana fa ny antemoro indrindra ny anakara dia foko mpampiavana ary zay fihavanan'izay zany a raha tantara no nentin'ny andrinampomberina nampiavana ny malagasy ray manontolo satria ozy izy hoe Varimasina ny Valapari ary izany nampiavaka ny anakara ny fisiana ndrimasinoro tamin'izany fotoan'izany ary isan'ny tongeto a manotrona zao ihany koa ireo vahiny nasaina za zanadrazana fenoasina ary eo ihany koa reo fikambanana maro samihafa hitatika manolona zao a reo Tangalamena na Mpanjaka Randriambe ary singana manokana Randriambe avy Vatomasina ny Mpanjaka moa lazantsika anazy a tonga nanotrona manokana zao fisazy ity ao zana sakandro androany zao. Manaprofy fampihavanana io fanotroanan'ireo foko rehetra manerana ny nosy ny lanonana tahaka ny taombaovao malagasy sy ny sarakandro ho ny solotenan'ireo foko. Tafiditra anatin'ny fankalazana ny lanonana sy ny fiaraha-misakafo izay nitanterahana teny amin'ny kianjan'ny kanto Mahamasina Omaly.
faiveny amin'ny vavaon'ny fanatanjahantena kosa isika tsy afaka manatanteraka ny fanomanantena araka ny tokony ho izy ireo mpilalao hiaro ny voninahim-pirenena ho amin'ny lalaon'ny nosy noho ny tsy fampiny ny toerana anaovana fanazarantena. Raha indroa isan'andro no tokony anao fanazarantena ireo mpilalao dia miena ho indray isan'andro na tsy misimihitsy aza izany indraindray raha ny fanazavana. Olana ihany koa ny falavira ny toerana ipetrahan'ireo atleta mandritra ny fotoana anaovan'izy ireo fanomanantena. Mpilalao efatra amin'ny telopolo amin'izao fotoana izao no manaraka fampivondronana na hiatrika ny lalaon'ny nosy ho amin'ny taranja volleyball amin'ny maministra mpiahy ny taranja volleyball ny sekretera fanjakana mihadidiny zanja ary maripirenena moa dia nanotra fitaovana ho an'ny federasiona ny tenany. Rina Soa raha manamboatra fetra andriamananjara. Ny fiandohan'ny volana aprily taona nanomboka ny fampivondronana andihan'ny voalohany ho an'ireo mpilalao efatra amin'ny telopolo mianadà hiatrika ny lalaon'ny nosy ho tanterahana tsy amin'ny nosy Maurice. Olana sedran'ireo atleta eo amin'ny fanomanantenan'izy ireo izay tokony mizotra indroa isan-kerinandro saingy tsy azo tanterahina izany noho ny tsy fisian'ny kianja ho ny filohan'ny federasiona malagasy ny taranja volleyball. Tsy afaka mamaly ny fangatahana union anefa ny ministera satria ny vola azo amin'ny fampanofanan'ny kianja no fidiram-bola ka tsy misy ny fotoana mivalapatra ahafahan'ireo atleta mampiasa ny kianja hony avy eo anivon'ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena. Ny zavatra misy anefany a tsy niaraka niditra niaraka tamin'ny lancement iny daholo ny disiplina rehetrarehetra. Ny arahantsika malala koa nefa ny any eto amintsika ny infrastructure sportive tsy nataon'ny mpanao fanatanjahantena kalaza lasy kalaza vavy irery ihany na ho an'ny fanomanantena ho an'ny jeu des îles fa mety misy koa ohatra ireny ohatra hoe société misy association mampiasa ny infrastructure sportive antsika ireny koa na ny palais des sports zany na ny amin'ny académie nationale des sports zany hoe ny fikorotanana kely misy a eny amin'ny lafin'ny fandaminana an'ireny toerana fanaovana fanazaratena ireny zany a dia miankina amin'ilay fotoana idiran'le mpilalao na idiran'le taranja. Raha tsy teny azao ohatra hoe ny taranja volleyball zao a teo moloha ny antony hoe natao ny élection dia hoe rehefa vita zany ny élection a misy mpitantana vaovao zay zareo vao afaka miroso any amina resaka sélection. Ny volana jona izao amin'ny fotoana ifarana ny fampivondronana andihan'ny faharoa no fantatra ireo mpilalao roa ambin'ny folo lahy sy roa ambin'ny folo vavy hiazo an'i Maurice. Amin'ny ministra mpiahy ny volleyball ny sekretera mpanjakana miadidiny zandarimariam-pirenena dia nanolotra fitaovana ahafahan'ireo mpilalao manao ny fanazaratena ny tenany. Zakosika dia naraka ny eo ara hoe azafady ty misy resaka supermat ianao le mitady razoara supermarant le nampiasainao taloha supermandratra ty ny tena izy razoara supermax sy ny tiny ny eto amin'ny andovovo ampiasay ny eto a manadiny vera vili lapoaly ny vilany sy ny maro isan-karazany ny eto a ny ty vera Sini. Intégrer une école de renom. Intégrer immédiat. Qui vous propose deux types de formations. Une formation universitaire, une formation professionnelle immédiat. Vous présente. Oh, hein. Oh, hein. Moteur. Action. Salut, tu n'as pas la voiture, tu n'as pas de métier, c'est Rifona Fon. Izao koa sika dia anaraka avy hatrany ny vaovaoparitra izay mianadan kosa tamin'ny metraka ny veloma ho an'ny manaraka indray veloma ary tompoko. Veloma tompoko.